Eny ary, tompokolahy sy tompovavy, araky iny famantaragny teo igny de agnaraky fomba raiky, fomban-drazany raiky tsika zay ato agnatin'ny foko Antefasy, dia ny Sandratry Ampanjaka. Maro ny foko magnano anazy io aty amy faritry Asimo Atsinanana aty, ary anisan'ny fomban-drazany mampiavaky igny aty. Tsy ataotao fatany fa misy fotoagny ary mila fandinihiny laligny izay hoe fagnanaovany Sandratra Ampanjaka zay, ary misy fombafomba sy fepetry aragny ao agnatin'izay hoe fagnamboaragny Sandratry Ampanjaka izay. Sandratry Ampanjaka amy foko Atefasy ny ho ampahafantariny atsika etoa, ka ny fanandratany Ampanjaka teto Enosy tamin'ny taogno 2014, zany hoe ny voalohandohan'ny volany oktobra teo zay, avy amin'Andriandafia zay troko raiky amy Makelotroky Atefasy. Ka tsara ho fantatry io ampazaka ny Sandatra io dia ampazaka amy zokiny gn'Atefasy indrindra ao amin'ny raha fangatahany izay feheziny natao hoe Ndrendrafia, satria tsara ho fantatry fa gn'Atefasy dia telotroky ny fiantsoana azy, ary ao anatin'io telotroky io zava tsara fa ao zany Indrendrafia zokiny indrindra, ao Indremagnaly ivony, dia ao Indremamory zandriny. Ka any Indrendrafia ny fisandatany natao ety amy renivohitra atao hoe Anosy. Ho fantatsika eto fa tsy hay aninigny fatany na amin'ny itiavagny anazy zany Sandratry Ampanjaka izany, fa misy ny dingagny izy amin'ny fombafomba arahagny eo ny fisafidianan'olo ny fotoagny anandratagny azy. E Sandratra Ampanjaka io moa zany dia io mahazo ambara hoe lagnonandrazagny zakabe indrindra amy foko Atefasy. Zakabe izy satria eo ny faharetany hoe maharitry herinandro. Zakabe koa izy satria io zany ny lagnonagny eo amy foko Atefasy mahavory vahoaka maro indrindra, e zaza amim-biavy gn'Atefasy telotroky vory eo aby amin'io fotoagny agnamboaragny Sandratra Ampanjaka io. E Sandratra Ampanjaka moa zany, araka zany agnarany hoe Sandratra Ampanjaka zany, na Sandratra moa zany dia hoe karazany hoe akarigny na apetraky eo amy toeram-boninahitry. Ka io Sandratra Ampanjaka io zany dia lagnonagny raiky hametrahagny gne lehilahy raiky zay atao hoe voatendry na voafidy ho ampanjaka hitondra gne vahoaka ao agnatiny lonako moa fizakagna anazy na lapa eo amy tanàgny raiky. Ka raha izay hoe fanandratagna anazy zay zany dia misy dingagny maromaro arahagny vao avy amign'andro ataontsika hoe Sandratra Mpanjaka io zay nambarako teo hoe maharitry herinandro. Manomboka zany io amy fifidianagny na fanendregny an'izay olo heverin'ny vahoaka, satria efa misy koa sokajina vahoaka natao manokagny hifidy an'izay olo heveriny fa mendriky ho atao amin'izany toeran'ny mpanjaka izany. Dia rehefa voatendry izy zany na voafidy dia ampidirigny an-dragnobe. Dia rehefa ampidirigna an-dragnobe ao zany izy dia miankina amin'ilay mpanjaka voatendry igny zany hoe na afaky taogno raiky, na afaky enim-bolagna, na afaky roy taogny, arakaraka fahafahany fiomagnany miaraka amy vahoakany zany amy kojakoja hoentigny amizay agnatanterahagna anazy. Ka lefa vonogny zany izy. Dia anjarany amin'izay mampandre ny izy tragnony ao aloha dia mifamory dia manapa-kevitra amin'izay zany dia zay vao mampandre ny vahoaka manontolo amin'izay hoe ampanjaka ame tanàgna ohatran'izao dia hisandratry ame taogny amin'ity taogna ity zany na ame taogny ho avy io. Ka io moa zany ny fotoagny agnatanterahagny ny sandratra mpanjaka zany ho an'ny Antefasy dia volagny roy zany, na volam-tabe na ataontsika hoe oktobra na volagny fosa na hoe avrily, zay avao zany e volagny azo agnatanterahagna an'io fanandratagny ampanjaka io ho an'ny foko Antefasy. Ka rehefa avy izay fotoagna izay zany hoe vola mitabe isandratan'ny ampanjaka, io koa zany dia misy vanim-potoagny hoe kendregny zany ame fotoagny maha voromaso e volagny io vola mitabe io zany gne idoboan'ny ampanjaka ao agnatin'io lapa io, zany hoe efa tafiditra ao agnatin'ny lonaka izy zany na e lapa dia voromaso na fenomanagna zany e vola mitabe amin'izay fotoagna izay. Zay sy zay gne momba gne sandratry ampanjaka amin'ankapobeny, ndao ary raha hidintsika gne fombafomba an'igny amin'gn'andro voalohany da gne andro alakamisy izany. Dia izy tragnony ao ame tanàgna ao avao zany gne mampiakanjo de mamafy rano gne mpanjaka igny alohany gne hidirany andragnobe ame lonaka zany. Ka rehefa vita ny fampiakanjoagna anazy satria misy tragno efa voatokagna zany hiakanjoany io mpanjaka io ao amin'izy tragnobe raika ao, zany hoe tragnobe mivady voa ny lonak'gna mpanjaka zany matetiky dia ao izy no fafaza rano ary ao izy ny ampiakanjoigny, dia rehefa vita fiampagnanjoagna anazy amin'gn'andro alakamisy io zany dia mizoso tao izy dia asesiny vahoaka Amin'izy tragnony ao zany, amy tanàgna ao, ho ampidirigny ao amy lonaky na gny lapa ipetrahany mandritry fotoagny itondrany vahoaka na anjakany ao am'io lonaky io zany. Ka rehefa tafiditra ao zany ny ampanjaka amin'io andro atoandron'ny alakamisy io dia midoboka ao izy zany, efa vita aby zany ny fitafiany rehetra rehetra, io moa le hoe soty, le satroka satroboninahitry zay mena dia misy tadiny lavalava mitovitovy amy satroky Monseigneur io zany ny endrikay fa mena manontolo zany izay soty ho an'ny mpanjaka zay, zay moa gne igny zany le satroboninahitry maha mpanjaka anazy, de rehefa tafiditra ao amy tragnobe zany izy amin'io andro alakamisy io de efa misy ondam-body zany natao abo mihoatra ny andavanandro dia eo zany izy midoboky amy varangaragny asignanagny na ataontsika hoe tondroagny zany de amin'ny ilany varangaragny tondroagny zany asignanagna asimo eo zany ny ipetrahany mpanjaka de ny mpagnotrogna anazy amizay zany magnotrogna anazy ao amy tapany asimo ao zany de arakarak'izay koa ny mpanjaka dia olo manambady izy, dia mitovy amin'izay koa zany gn'ataony gne anakavy amindreny ame tanàgna ao koa, mikarakara gne vadina mpanjaka, mampiakanjo anazy avao koa zany, magname volony ame rongo somala moa gn'ame fomban-drazagny, dia eo koa gne fitafiagny ame maha vadina mpanjaka anazy koa zany, dia efa igny koa zany gn'ataony gn'anakavy amindreny ame tanàgny, dia. Zay koa zany izy vao samy miara miditry ao amin'io lonaka io de ny lehilahy moa teo atondoagny asimo ny atondoagny eo zany ny doboany de viavy moa ery. Amorom-patagny asignanagna eo koa zany, asignanam-patagny eo koa ny dibone viavy, de gne viavy aminazy ao koa zany magnotrigna anazy amin'izay fotoagna zay. Ka manomboka amin'io andro io zany izy rehefa tafiditra eo de sy mahazo mizaka sanaka zany gne mpanjaka rehefa tafiditra ao. De zay gn'andro alakamisy zany raha hoe fehifehezintsika fotsiny izy hoe tafiditra ao an-donaka izy rehefa avy niapakanjoigny avy nifafaza rano de miditra ao zany de manomboka eo zany efa manomboka moa zany gny fihirany zaza ambiavy magnano gny ora-dreny isan-karazany entigny mandresaky e tanàgny mandritra an'igny aligny igny. Eh, ambanivolo zanagny eo ah. Maro gne raha tandremagny sy gne fadifady mandritry gne 8 andro agnamboara gne sandratry ampanjaka, eo avao koa gne fombafomba maro samihafa an'igny mpiray tanàgny ary samby managny gn'andraikitriny aby gne tsikiraikiraiky amizay. Ity satroka pa ty dia mampivoaky e fomban-draza. Ity bango ity da magnaraky e satroka pa. Izay e mahatonga an'io. Lafa misy e fety akonan'io da ataonay itoa. La tsisy fety da atambatrinay e volonay araka e teninao zany. Izay. Izay io. Amin'ny makory magnano Ame fisandatana zany miova avokoa ny volonay daholo io. Raha razo volagna sandatry izy dia efa ny vady voa io e namany zany gnany school zany namany ny misandatry miranotry io. Any fagnabiazana magnano eroa telo. Izay ro mandalo. Any misandatry. Efa avy fagnabiazana, ho ay fagnabiazana agnarana aminay ty fasy. Da ataonay e karazany ronay ame maharazana taloha da sao zao miezaka e bango vaovao. Ditoa zao gnanay da misy satroka pa de parlada. Andia ihany la soa da mandia ny marlada oh Da fomban-drazagno anao. E rafoza malay Adiny hoe namoa hoe tsy azo tafiakapana eto andavanandro ve sa mifety avao? Fomban-drazagno. Sy ame fagnabeazana avao sy azo tafiakapana. Andavanandro mahazo mitafikapa. Mitafy eto mba izy kapa. Ela mamena ame fagnabeazana. Io izy zao andavanandro misandratra zay na vao midesa mba izy kapa le fesoka moa. Mitovy amin'ireo agnaty tragno. Mitovy amin'io tsotiny igny agnarany mesa iny. Anio agnaty sekoseka da lavo misoko amoaosy izy izy koa tegna mirangy da any izy misy koa. Agny eragnilana Ity tanàna ty azakazaka sakapa avao. Fomban-drazana. Mandra-patodiny herinandro. Managna erambo. Mandra-patodiny herinandro. Herinandro. Voalandro izy. Raha izay ny zava-nitranga ny tontolo andro ny alakamisy, da ino koa zany ny miseho ny andro faharoa da ny zoma izany, zay iavian'ny mpanjaka hafa avy amy telotroky magnano ny saotry. Ka iny moa zany rehefa zoma io dia eo ame mitatao vovonana eo zany na amin'ny. 12 eo gne manomboky izay lagnonagny fanandratagny gne ampanjaka zay. Ka manomboky mandraindraigny amy 10 agny zany de efa manomboka avy gne mpanjaka isake tanàgna, mpanjakan'ny telo troko zany. Ka gn'asane viavy zany amin'io de misena gne vahiny egny ame fidiragne tanàgna egny, isake misy ampanjaka tonga zany de mihira gne viavy misena anazy sady magnatitra anazy ame toeragny misy anazy eo asignanane lonaka eo manko misy toeragny telo eo zany ho ane mpanjaka telo troko zany de eo gne magnaraky lavatragno asignanany moa zany de igny zany anjareo tompony lagnonagny mipetraky eo de avy ao avaratsy zany misy toeragny efa omanigny eo ho an'ny Ndrendrafia ohatry de avy aty asimo ho an'ny Ndremagnaly arakaraky zay tompony raha zany fa zay tompony mpanjaka misandratra zany e mahazo gne lavatragno asignanany amin'ny lonaky gne ampanjaka igny zany de ohatran'izay hatranatrany zany gn'ataony viavy misena am'izay mpanjaka tonga de magnatitra anazy amy toerany de mihira oradreny moa ny rainy viavy amin'io de miaraka amin'ny azolahy gnasiva korodogny samy miaraky mandeha daholy mandritra an'io fotoagny irany viavy io ary viavy koa zany sy mizanony de mihira eo atongoagny eo sady misena gne Akory isika zany ka avy teo vory sa sa mbola vory? Naritry ndre magnaly.